ny kapa! Trano vao nosasako! Ka inona ny an'itony izay? Tsy zany hoa fa misy namako izay any manankarena be dia mi-geste be. Dia lonako. Za koa mba te hanankarena be tampoka. Tsy maninona raha anaovako sorona an'le kisoako ao ary. Inona? Hay, azafady, hay moa ato fady kisoa. Hum, tsisy fady ka! Fa da sao angalako fanafody tony. Ty, ezaka ny anaran'ity fanafody ity a! Ezaka? Ezaka! Avy amin'ny teny hoe miezaka. Dia hohanina ity sa atelina? Hosorana amin'ny vatana. Dia miezaka mitady asa fa tsy manantena miracle. Dia aoka ny atsy ambony tavany tony ny nanany tony fa tsy ny atsy ambony olona ny lerany tony. Fa nga tsisy an'le doum paraky ny domdomda? Doum paraky ay dougridouboudouboud inona? Zay nafafiny tony ihany nijinjany tony. Hafahafa koa ty ka. Dia ity a! Fanafody hafa koa ity. Aza ny anaran'ity. Aza? Ie! Ny finanana anazy indray an hohanina isan-tsegondra. Fa inona ity aza? Maromaro ny singa ao anatin'iny, toy ny, aza be felonana, aza be fosafosa, aza manao kolikoly, aza manondrana harem-pirenena. Reto ve ho lany? Ka tsy maintsy lerany io e! Dia raha manaiky an'io ny sainao an, Dia miditra ho azy ny fahasoavana. Dia mila mazoto mivavaka. Tena misaotra betsaka ary e! Fa efa nety koa le akoho lahy menanao sy tantely. Ataoko inona? Fa nga moa nareo tsy mena an'ireny e? Mba ho tambiny amin'ny zavatra ataonareo. Tsy mila tambiny izany ako e! Eny e! Fa avelao eny aloha. Akako ronona. Sady matsiro izao raha atao friry e! Mahazo mandeha. Ay! Aody ry kaiky a! Mandroso e! Calme, calme. Esory ny kiraro. Kapa no entiko fa samba kiraro. Esory e! Dia ity saron-tavanareo mampatahotra be ity koa esory. Efa izao mihitsy ny tarehiko. Hay, midira zany. Hanody anareo. Efa haiko ny anton-dianao. Za anie tokony manontany an'izany fa tsy nareo e! Hay, diso marina kay izay, nareo no tokony hanontany an'izay. Alefaso anontanio aho. Inona izany ny atin-deny itony? Hitanao an, misy vehivavy manja be izay any tiako, efa ela no tiako anazy an, fa izy hono tsy mba tia anah fa ratsy be hono ny tarehiko, dia izao, izy efa haiko fa sao anjarako fa tsy maintsy atao vadiko, izay no nahatongavako aty aminao haka ody an'ilay mahery vaika be iny an, sa maninona dia vocal ary an. Mitapy an! Lasa omeko fanafody tony. Ty naran'ity fanafody ty a! Keha! Hay. Sûr aho fa ity ilay tonga dia ilay fanafody mahery vaika be a! Mahery vaika iny e! Sady manasitrana ny aretina rehetra. Dia ahoana izany mihinana an'ity? Sa hosoragna? Eny e! Oay, saika adinoko, reto daholo ny singa hita amin'iny fanafody Keha iny. Maneke ny tarehanao an! Zany hoe ekeo ny maha izy azy anao. Tsara ianao naturel ohatr'izao fa tsy mila asiana hoe inona vaikaopy maimay maikaopy. Dia fahatelo an, maneke ianao fa tsy ianao ny safidiny. Hay! Aza mitomany an, randrana tsy manenjika ny tena. Zay! Aa! Tegna mafy be izao fanafodinareo izao ka! Mafy fa mahasitrana saina io. Angaha sa mba misy an'le fanafody le hosorana aminazy de le miolana tampoka ny tendany de tonga de lasa tia anah izy? Ity fanafodinareo ity manko ohatran'ny mahatonga saina fa sa mba mahavery saina? Ka zay le fanafody atao amiko rangah ty a! Ho entina hanasoavana olona fa tsy ho entina hamonoana olona na hamotehana fiainan'olona. Ah! Tena hafa mihitsy ka! Na mbola sa nihinana anazy ary aho efa tonga saina. Samy gaigy.